Ambassadeur-n'i Osoa no mandroso indray an-tokantranontsika ny amin'izao anio izao. Mitondra ny fampianarana laharana faharoa 12, izay hoe avy any amin'ny devoly ny rafitra monotheisme, monothéisme. Izany no resahantsika indray androany, mbola avy any amin'ny devoly ihany koa izany. Aventsika indray izany ny tenin'Andriamanitra aloha fa misy teny omena dia aorian'izay tsika hivavaka fa mba meko kely aloha ny hivavahantsika ity teny ity hoe mba tadidio mihitsy ity tenin'Andriamanitra ity aloha hoe Jaona voalohany a, mialoha ny hivavahantsika dia apetrakintsika mihitsy ity aloha mba ho tonga saina nareo hoe dia mba jereo tsara ange ny zahatra mahazo e. Jaona faharoa andininy fahasivy. Io izany ny apetrakitsika dia hivavaka tsika ao amin'ny fiarahantsika eto indray a. Dia vakio nge ity e. Izay re, any Jaona faharoa andininy fahasivy a, izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsy manana an'Andriamanitra. Fa izay mitoetra ao amin'ny fampianarana ihany dia izy no manana ny sy ny Zanaka. Izay no entintsika rehetra mieritreritra dia ndao tsika ary hivavaka amin'i Dada Yavah Joshua hanamarina ny teny, hanaporofo ny hatsarana. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tenako a. Ny Ambassadeur Neosoa Ziadia no mandroso ato an-tokantranontsika any amin'izao fotoana izao. Ny fampianarana moa izany dia hoe avy any amin'ny devoly mihitsy io rafitra monotheisme io an, ary izay rehetra monotheiste rehetra rehetra izany moa dia tena ho any amin'ny fahaverezana satria izay ilay novakiantsika teo hoe na iza n'iza mitarika fa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsisy Andriamanitra, ary ny ahafantarana fa tsisy Andriamanitra hoa mpanota izy rehetra rehetra ao ary mpitandrina didy folo. Ny atao hoe monotheisme indray izany ahoana indray? Ary ahoana ny ilazana fa tena avy any amin'ny devoly koa io rafitra anankiray io? Satria ny an'azy indray hono dia izao, araka ny vaninandro nono ilay izy, rentsika indray ny sary an! Sary mantsy no tena mitondra betsaka an'ilay zavatra izany. Iny angamba efa voaraintsika sary ity raha tsy diso aleo tsika haka ny sary an'ity aloha dia alefantsika any amin'ny archive-ntsika any ity mba hahamora ny fanazavana ka tsy hiverina sary matetika tsika rehefa avy eo. Efa nisy ka, nisy io. Hum, aleo raha asehoantsika hoe efa nisy hono io an. Fa miteny mihitsy ny aty efa misy ilay izy. Dia hijerevantsika ary hoe ahoana ny fipetrak'ilay an'i zareo monothéisme izany. Ny an'i zareo indray dia tahaka an'izao ny an'i zareo. Arakaraka ilay vaninandro hono ilay izy. Tamin'ny voalohany iny an, Raha mbola tsy tonga hono ny ilay zanak'Andriamanitra, mbola tsy nankety izany, dia ny anazy izany an, tena ny Ray ihany an no égal ny Zanaka, égal ny Fanahy Masina, FM ilay Fanahy Masina izay. Io ihany ny an-dry zareo izany. Karakaraka ny vaninandro hono izy io. Dia ity Ray ity hono tonga tety an, Ao amin'ny Testamenta Taloha, ao amin'ny Testamenta Taloha ny domaine-ny dia ny Ray hono tao tamin'io fotoana io. Dia ny Zanaka indray hono ao amin'ny vaninandro nahatongavan'i Yehosua amin'ny Testamenta Vaovao. Indray Testamenta Vaovao. Dia ny Fanahy Masina kosa ny ny taorianan'i Yehosua rehetra rehetra izany. Ataoko eto ambany eto ny azy. Taorianan'i Yehosua. Zany hoe rehefa lasa zany Yehosua, Ka ny antsika moa Yahosua dia apetraka Yahosua fa ny zareo moa Jesosy no tena marina fa fampianaran'ny demonia. Aleo mihitsy ataontsika hoe Jesosy satria Jesosy nataon-dry zareo taorian'ilay zanak'Andriamanitra fotsiny zany taorian'ilay zanaka zay. Zay. Zany hoe eto izany dia nampitovian-jareo zareo indray ny Ray égale Zanaka égale Fanahy Masina. Hitantsika tsara anefa ny tamin'ilay fampianarana teo fa tena samy hafa mihitsy ny Ray sy ny Zanaka satria ny Ray dia naniraka ny Zanaka ary ny Zanaka naniraka ny Fanahy Masina. Noho izany tsy mety hitovy mihitsy ireo. Izay no demontrer-tsika. Kanefa tsika andao jereva ny Ray sy ny Zanaka. Ity moa izany dia somary fohy kely ity fampianarana ity fa tsy lava ary mety ho lava ihany nefa fa arakaraka an'izay misy eo. Ny zavatra misy izany an, dia izao. Tena fampianarana tena tsy izy mihitsy ity satria rehefa nazavaina ny fanazavana tamin'ireto olona ireto dia nolazainy ity sary ity fa io izy izy an, ilay voalaza rehetra amin'ny bokin'ny Apokalypsy ity, andeha ho any amin'ny bokin'ny Apokalypsy tsika. Dia ity zanaka ity hono an, araka ny fampianaran-dry zareo, aleo tsika aloha hiverina kely mba ry zareo a, aiza moa no misy an'ilay izy aiza? Moa tsy ato tsy mbola misy sary be dia be ato fa nga moa io irery? Dia tena ity irery ny sary ao zany. Dia aleo averintsika ilay izy. Aleo zany averina hanoratra mihitsy izany e. Ity aloha ataontsika sary anankiray an. Dia hoe amin-dry zareo hono an, ity iray ity hono rehefa tonga tany amin'ny, aleo alaiko sary ity aloha dia aleo hiverenako. Io izany ilay fampianaran-dry zareo an, hoe ny Alefako miadana mihitsy fa tsy maika antsika fa tsisy mamaika antsika koa eo. Fa hanao sary anankiray mihitsy an, dia aleo iny tavela any iny, asehontsika izany iny aloha. Zao ny an'ny zareo monothéisme ataontsika sary de azonareo tsara izy. Aleo ataontsika averina foana zany ny sary. Ny ny ray ihany hono no égal zanaka. Zao zany izy an. Izy seza fiandrianan'i dada, dada Yavah io. De jereo nge ty hevitra mpitory be ty e. Mba henonareo nge ty e. Ity zany le dada Yavah io. Ataontsika sary dia azonareo tsara mihitsy le izy. Hoe inona atao hoe monothéisme? Izao dia ity moa zany ataontsika hoe mitazona boky izy zany efa avy eo. Dia le zanaka amizay eto an, mitazona an'le inona moa? Mitazona an'le boky, le boky ataontsika maitsomaitso ny boky eto. Le zanaka mitazona an'le boky zany. Zao. De zao ny ataon'le monothéisme hoe, satria io mantsy io efa any amin'ny lanitry ny lanitra ty sary ty aloha, sao ataontsika hoe ciel des cieux io an, ciel des cieux. Any efa any amin'ny lantilanitra zany ty histoire ty, efa any amin'ny ciel des cieux. De amin zareo monothéisme hono an, de rehefa nankany amin'ny lantilanitra io zanaka io an, de miseho amin'ny maha olona anazy, zay mihitsy le phrase ny zareo, fa io dadany io ihany hono io an, ty Andriamanitra ray ty ihany io fa, satria Andriamanitra io ray ihany, fa miseho amin'ny maha olona, soratako eto mihitsy zay teny zay hoe miseho Zany no mba ianarana zareo amin'ny maha olona hono. Maha olona. Zay. Ka raha miseho amin'ny maha olona anazy izy an, dia mba mitombina ve zany sary zany? Satria ary ny olona ao anatin'ny monothéisme dia mazava be fa tena mitandrina didy folo ihany koa izy. Mbola ao anatin'ilay hoe Deotoromia toko faharoapolo andininy fahatelo, Deotoromia 23. Izany système izany izany dia mbola anatin'ny didy folo an, satria ilay didy folo miteny hoe aza man'Andriamanitra afa-tsy izaho irery ihany an, dia araka ny Deotoromia 23, ilay Eksodosy, Eksodosy an, Toko faharoapolo andininy fahatelo, apetrakintsika tsara. Araka ny Exodosy 23 izany dia mipetraka mihitsy izany hono fa mitandrina didy folo izy noho ny amin'io sary io. Satria maninona? Manery foana izy fa tsy maintsy hanakaiky foana Andriamanitra. Dia vokatr'ilay Exodosy toko faharoapolo andininy fahatelo izany. Nosoratantsika tsara ity fa diso ilay soratra. Eksodosy toko faharoapolo andininy fahatelo. Tsara angamba ny WhatsApp eo ankizy kary amin'ny droite eny dia vao tsy voakasika le toko sy andininy ilay ankizy a, aleo ankizy kely eo. Dia raha amin'izao hevitra izao izany a, dia milaza izany zareo fa hoe anankiray foana Andriamanitra, fa raha ity olona niseho ity hono Izay tany amin'ny lanitry ny lanitra dia amin'ny maha olona anazy io fa Andriamanitra ihany io. Ray foana hono izany io Andriamanitra io ny tian-jareo apetraka dia apetrakantsika tsikelikely tsara moa izany izay teny izay hoe amin-jareo izany Ray io Andriamanitra io fa miseho amin'ny endriny samihafa fotsiny. Eto moa izany tsika tsy miditra amin'ilay Fanahy Masina satria ato ary dia efa manana problème. Hoe Ray foana hono io, Andriamanitra hono dia Ray ihany. Izay amin'ny maha amin'ny maha Andriamanitra Ray an'Azy an, dia Izy ihany hono nidina taty rehefa tamin'ny voalohany an, dia iny Zanaka iny ihany hono ny Ray ihany koa rehefa avy eo an, dia iny Zanaka iny ihany koa ny Fanahy Masina rehefa avy eo an, dia izany hoe ny Fanahy Masina ihany ny égal ny Ray. Tena zava-doza mihitsy satria mandika an'ilay lalàna nampianarintsika tao amin'ny fampianarana laharana faha firy moa? faha-11 iny. Tena nandika mihitsy ny an'ilay fampianarana laharana faha-11 mihitsy ilay izy, izay milaza fa ny Ray dia naniraka ny Zanaka ary ny Zanaka naniraka ny Fanahy Masina. Ka nahoana moa izany no hitovy izy ireo? Hay dia efa lalana tsy marina mihitsy. Fa ity resaka any amin'ny hoe rehefa tany amin'ny lanitra ny lanitra ity dia lazaina fa hoe anankiray ihany hono io satria amin'ny maha olona anazy hono no nisehoany teo. Satria hitantsika mihitsy fa tena olona io zanak'Andriamanitra io, io hoe hita hoe io ny zanak'olona, io ny zanak'ondry, dia olona, satria moa ko ilay zanak'ondry olona. Zay. Zay ilay izy, ny zanak'ondry dia tena olona mihitsy izy. Satria amin'ny maha zanak'ondry azy dia izy ilay novonoina dia izay amin'ny maha zanak'ondry anazy. Io natao fanatitra eo anatrehan'i Dada Yavah izy dia natao, izay ny hoe mahatonga azy zanak'ondry. Fa io zanak'ondry io nefa dia tsy inona fa olona. Izay. Hazavaina tsara amintsika angamba izay hoe io ihany ny atao hoe zanak'ondry ary io ihany ny atao hoe zanak'olona izany. Ka io Yahoshuah io mihitsy an, io mihitsy ny atao hoe olona, tena olona mihitsy izy io izany an. Ka raha milaza ianao fa Andriamanitra io an, fa angaha moa Andriamanitra lasa olona indray? Eo ange avaika antsika tena Andriamanitra izay, hijery kely an'izay mihitsy tsika aloha an. Hum. Andeha hikaroka kely an'izay vetivety tsika aloha ato amin'ny Tenin'Andriamanitra ato no jerevantsika kely vetivetika. Somary miandry any kely tsika. Zay afaka mijery avy hatrany tsika direct anie amin'ny écran. Fa iray no Andriamanitra ao amin'ny Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy. Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy vakintsika. Timoty voalohany toko faharoa andininy fahadimy. Fa iray no Andriamanitra ary iray no mpanalalana amin'Andriamanitra sy ny olona dia Yahoshua ilay voahosotra izay olona. Olona izany io Yahoshua io zanak'Andriamanitra io izany olona. Dia ny fanontaniana mipetraka ve fa angaha moa io Andriamanitra io mety ho olona? Dia vakintsika ery hatramin'ny Nomery toko fahafito moa izy io. Hoe Andriamanitra tsy mba olona ndray ka aloha tsika indrindra izay tena Andriamanitra izay Nomery firy angamba iny. Ao amin'ny bokin'ny Nomery, Nomery 23 19 angamba izay izay. Nomery 23 19 Vakintsika ange ny tenin'Andriamanitra ao Nomery 23 19 e. Hijerevanareo mihitsy ny hoe ahoana moa mampitombina an'ity sary ity. Nomery 23 19 Ny lalàna ato miteny hoe Andriamanitra tsy mba olona nefa ny ahoana zany izy lasa olona ry ato lasa olona dia hoe hoe io ihany ny Andriamanitra ray. Nomery 23 19 Vakintsika aminareo Iosoa. Numéri 23 19 Andriamanitra tsy mba olona ka handainga, na zanak'olombelona ka hanenina. Nefa ny Yehosua dia tena zanak'olombelona mihitsy, naterak'olombelona izy. Zanakan'i Mari, Maria sy Yosefa izy, ny tena izy. Misy olona miteny hoe ma Mariam anaran'io niteraka an'i Yehosua io. Izany rehefa te hanaraka ny tenin'ny silamo. Ny silamo manao an'izany dia mba arahanareo ny tena izy. Tena mba mieritrereta daholo tsika e, tena tsy tena misy zavatra tena tsy azoko mihitsy izany amin'ilay olona milaza fa mpanara-dia an'io Andriamanitra marina ny Jiosy io. Nefa ny anarana fototra marina, izany ange jereo anatin'ny Baiboly katolika romana izay anisan'ny hoe original tamin'io soratra masina io izy e. Fa Maria ange no soratany ao e. Dia mahita an'izay Myriam tampoka fotsiny eo nareo satria mba ampiseho dia mba ampitoviana amin'ilay anarana arabo ilay izy. Aza manao an'izany fa tsy mety izany e. Eny e, na mety misy manana anarana mitovitovy amin'izany fa ny anarana normal an'ny zareo dia Maria. Zay. Ary tsy tokony ho vavana ohatran'izany. Izay nge ilay mahavoan'ny olombelona hoa. Dia io ilay tsy mahafaka ny fahotana anareo. Izay nanovanova ny zara tokony tsy hovaina dia any amin'ny tsisy daholo ny alehanareo izany. Fa io moa tsy dia idirantsika satria tsy dia hoe mitondra famonjena ilay anarana fa mba tiako tenenina fotsiny hoe mba mila mba mijery any amin'ilay fahamarinana foana tsika mba tsy dia sodokan'ilay manao zavatra tsy mandeha amin'ny lohany ohatran'io. Ndao vakintsika ary an! Andriamanitra tsy mba olona ka handainga. Nefa tsika mahita teo mihitsiny fa ilay Yahoshuah dia olona. Vao novakintsika tamin'ny soratra masina teo. Mazava izany fa tsy ilay Andriamanitra Ray io. Tsy Andriamanitra Ray izany io Zanaka io satria Le Andriamanitra Ray dia miteny mihitsy hoe za tsy mba olona zany ka handainga. Ary izy mihitsy miteny hoe za koa tsy mba zanak'olombelona zany. Nefa ny Ray Yahoshua dia voalaza mihitsy hoe fils de l'homme, zanak'olombelona, zanak'olona. Ary dia hitan'ny zanak'olona ianareo izay ny soratra masina eny amin'ny, eny amin'ny rahon'ny lanitra eny. Hitomany azy ny fihena rehetra fa hitan'ny zanak'olona izy. Nefa eto ny soratra masina miteny hoe Andriamanitra tsy mba zanak'olombelona. Nefa Yahoshua dia zanak'olona. Ange tsika ve nijery jery soratra kely an'izay hoe zanak'olona izay. Hanome toko tsy andininy antsika be dia be. Mba ho jerevantsika kely mihitsy ilay izy, zanak'olona izany. Hay ange ny jerevantsika anazy tena mitombina tsara mihitsy e. Be dia be manko ilay terme zanak'olona ato fa aleo tena le oh! Mijanona miandry kely mihitsy aloha tsika fa hijery an'ilay zanak'olona mihitsy. Aleo tsika aleo ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy mihitsy ny tiantsika ho jerena. Apokalypsy 14 14. Aleo angamba ny hafa no jerevantsika fa ity ohatran'ny raha ny sarotsarotra anareo indray ity fa aleo tany dia le mahitsy be mihitsy hoe Yahosoa mihitsy e. Ity le hoe Yahosoa le zanak'ondry a, fa hitantsika iny fa le zanak'olona mihitsy a. Apokalypsy un 13, io no tiako jerevana amintsika. Apokalypsy un 13 le zanak'olona zany a, hitantsika rehetra mihitsy izy zay. Ary teo afovoan'ny fanaovan-jiro dia nisy anakaika tahaka ny zanak'olona niakanjo akanjo lava hatrany an-tongony sady ny fisikinam-bolamena teo an-tratrany. Io ilay tiako tenenina amintsika io. Io ilay atao hoe Yahoshua io. Dia ndao ange jerentsika any ilay izy e. Apokalypsy un 13 ity an. Hitanareo tsara fa Yahoshua io tenenina io. Ndao jerevantsika mihitsy ny tohiny. Apokalypsy un 13 Io a le un 13 teo a dia hiditra amin'ny 14 tsika. Ary ny lohany sy ny volo dia volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy dia tahaka ny oram-panala. Re. Avy etsy indray mandeha. Ary teo afovoan'ny fanaovan-jiro dia nisy anakaika tahaka ny zanak'olona, niakanjo akanjo lava hatrany an-tongony sady nisikina nisikina fisikinam-bolamena teo aminy ny tratrany. Izany hoe izany hitantsika eo ilay zanak'olona izany. Izy io zanak'olona io an. Ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy, dia tahaka ny oram-panala, ary ny masony tahaka ny lelafo, ary ny tongony tahaka ny varahana manganohano, hoatran'ilay voadio teo amin'ny fanendrehana iny, ary ny feony toy ny firohondrohon'ny rano be. Ary ny tanak Ary nitana kintana fito teny an-taniny ankavanana izy, ary nisy sabatra maranitra roa lela nivoaka avy teo am-bavany, ary ny tarehiny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny. Ary raha nahita azy aho dia lavo tahaka ny maty teo anoloan'ny tongony, izay dia aty hatramin'ny Fa izy nanendry ahy tamin'ny tany ankavanana ka nanao hoe, Aza matahotra, Izao no voalohany sy farany. Andininy faha 18, Ilay efa velona dia ilay dia ilay velona. Efa maty aho an, nefa indro velona mandrakizay. Eto izany ilay zanak'olona dia miteny hoe, Izaho efa maty. Taiza nisy Andriamanitra maty anefany? Io Andriamanitra Ray io dia tsy mety maty mihitsy ary tsy mety ho zanak'olona mihitsy izy. Fa eto moa izany resatsika aloha dia ilay hoe ilay zanak'olona dia Yahoshua, nefa ny eto ny soratra masina ery amin'ny bokin'ny Nomery toko fahatelo amby 23 teo milaza hoe Andriamanitra tsy mba olona, izay aloha anankiray. Dia ny hoe soratra masina hoe io Yahoshua io dia zanak'olona hitantsika eto amin'ity Apokalypsa toko voalohany andininy fahatelo ambin'ny folo ity. Nefa ny soratra masina hitantsika Nomery 13 23 teo hoe Andriamanitra tsy mba zanak'olombelona ka hanenina. Efa teny mifanipaka sady izany izay milaza hoe Tsy olona io io Andriamanitra io, nefa ilay Yahoshuah olona. Mazava izany fa Yahoshuah dia tsy mety hitovy amin'io Andriamanitra iray io na oviana na oviana satria Yahoshuah olona, ilay Dada Malala Yayavah tsy olona. Yahoshuah zanak'olona, ilay dada malala Yavah tsy mety ho zanak'olona. Izany hoe izay nampitovy an'ireo kosa izany an, devoly koa izay nampitovy an'ireo. Ary tena ao anatin'ny Sefer Torah ny Jiosy mihitsy manizingizina fa tsy olona izy, na zanak'olona izy. Ka izay nametraka anazy ho olona sy ho zanak'olona izany an, io Andriamanitra Ray io, nampitovy azy amin'ilay zanany, devoly izay nanao an'izany. Izay no atao hoe devoly. Dia hitanareo amin'izany hoe tena hoe manohitra ny soratra masina mihitsy ilay olona e. Io ilay mbola vokatry ny rafitra didy folo hoe Andriamanitra iray ihany, mivoaka amin'izay ny fahamarinana, eh ny Andriamanitra zatra anankiray ilay Ray, Ray izy, ary ilay Zanany koa nefa anie Andriamanitra anankiray izy. Rehefa nisaina amin'izay ireo, anankiroa ny Andriamanitra mazava be, ivavahana sy ankofana ao amin'ny hatsarana. Ary izay nanaraka an'izany fampianarana izany, afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony, satria izay ilay tenin'Andriamanitra marina hoe aza manota intsony. Fa tsisy afaka tamin'izay fahotana izay mihitsiny noho ny amin'io rafi-pivavahana narahanareo io. Zava-doza mihitsy. Farany, ity ny fanaporofoana fahatelo fa diso mihitsy ny monotheisme, hoy ny teny Andriamanitra, dia ilay velona, andininy fahavalo ambin'ny folo, Efa maty aho, nefa indro velona mandrakizay mandrakizay aho, sady manana ny fanalahidin'ny fahafatesana sy ny fiainan-tsy hita. Ato amin'ity soratra ity hoe, Efa maty aho. Io izy io. Aleo hoe tsipitsika tsara ity soratra hoe efa maty atao hitan'ny olona rehetra rehetra mihitsy ity hoe dia ahoana moa izany ity soratra masina ity kosany fa ianareo milaza fa efa fa Andriamanitra ray ihany egal Yahosoa zanany. Dia ahoana nefa ity soratra efa maty ity? Ahoana io? Samy mandinika daholo tsika rehetra rehetra hoe ahoana ity soratra hoe efa maty hono izy e? Zay, ilay voalohany sy ny farany hono efa maty. Ahoana no itovizany amin'io Andriamanitra Ray? Satria ilay Andriamanitra Ray koa dia izy koa no voalohany sy ny farany. Samy voalohany sy ny farany io. Fa na voalohany sy ny farany, iny ilay hoe qualité itovizana. Même qualité zareo. Fa ireo ny momba anazy zany amin'ny maha Ray sy ny Zanaka azy, hoe mitovy ADN zany raha resahana ny olombelona. Fa ny momba azy samy hafa. Ny ray lehibe dia ny ray kely, ny ray niteraka dia ny ray nateraka. Tsy mitovy re zany. Dia hoy ny soratra masina hoe efa maty aho. Efa maty izany ity zanaka ity, ilay olona io zany efa maty io. Nefa ny soratra masina ry hoe io Andriamanitra ray io an, tsy mety maty izany mihitsy io n'oviana n'oviana. Donc ity aloha ampidirintsika any amin'ny fitehirizana any, dia aleo jerevantsika amin'izay ilay hoe tsy mety maty io Andriamanitra ray io. Mba henonareo ange ity tenin'Andriamanitra ity an. Dia jereo tsara ange ny hoe aiza moa no itovizan'izany sary izany e. Apokalypsy toko fahefatra, henoy tsara ary. Aty amin'ny andininy faha fahavalo no vavaka ataontsika. Minoantsika ny vavaka ny tao amin'ny lanitra lanitra. Apokalypsy toko fahefatra manomboka andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-iraika ambin'ny folo. Amaranantsika anazy. Ary ny zava-manana aina efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Dia ary tsy mitsahatra andro aman'ala izy manao hoe, Masina, masina, Ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Dia mandeha moa izany ny vavaka sy ny maha samihafa eo. Dia andininy fahafolo. Dia hiankohoka eo anoloana an'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay. Velona mandrakizay mandrakizay indray no hitantsika eto an, fa tsy koa ny efa maty. Fa hoe velona mandrakizay mandrakizay, ahoana indray izany ireto fahadalana be nataon'ireto monotheisme ireto an? Tena miteniteny foana mihitsy ny tena marina. Izay ilay hoe mba mandiniha daholo e! Andriamanitra anie no nametraka teny hoe za tsy mety maty izany, tsy mba olona hono izy ka handaingana, zanak'olombelona ka hanenina. Ary Andriamanitra eto milaza fa tsy mety maty mihitsy, tsy mety maty mihitsy izy an! Araka an'ity soratra hitantsika eto ity, jereo, Izay izay amin'izay velona mandrakizay mandrakizay io. Hivavaka, hanao inona izy an? Hivavaka. Hivavaka amin'izay velona mandrakizay io. Ilay Andriamanitra Ray izany izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia velona mandrakizay mandrakizay, tsy mety maty ny dikan'izany. Ahoana anefa ity rahatra monotheisme ity fa lazainy fa hoe io zanaka io no Andriamanitra Ray, ilay zanak'olona. Sady ilay zanak'olona anie Andriamanitra tsy olona, Andriamanitra tsy zanak'olona. Andriamanitra tsy mety maty nefa ilay zanany efa maty. Ahoana moa ny ampitovianareo amin'ny Andriamanitra Ray io? Izany no porofo fa tena fivavahana tena demonia mihitsy ilay izy. Fanoherana ny tenin'Andriamanitra marina. Nahita izany izay tsika hoe tena diso daholo ny nivavahan'ny olombelona rehetra rehetra satria. Tena tsy mety mihitsy ilay izy e! Andao tsika aloha hi-enregistrer an'ity ataontsika tahiry an! Ilaina amin'ny fotoan'andro rehefa misy zara tokony latsika anazy an, ho azavaina aminareo foana hoe zao ny famarinan'ny teny. Ka eto izany tsika rehefa nandeha nahita an'izay teny izay nareo an, dia mametraka ny ambassadeur an'i Osa hoe rehefa diso izany ny fipetrahan'ny ray sy ny zanaka hoe tsy mety mitovy mihitsy ireo an, dia diso mihitsy ny milaza fa ny ray any égal ny zanaka. Fampianarana demonia mihitsy izany izay zavatra izay e! Fampianarana demonia mihitsy izay. Tena tsy izy mihitsy. Ary raha misy indray miteny hoe ny ray any égal ny zanaka égal fanahy masina. Koa ny ray sy ny zanaka ara tsy mitoko vao mainka ve ny fanahy masina no tena izy? Io nge tsika dia tokony efa tonga saina e. Ary tsy misy fanahy masina nivavahana zanaka tany amin'ny lanitry ny lanitra tany e. Iny izao lalàna hoe Andriamanitra ihany no ivavao. Hitantsika izao izay tany amin'ny bokin'ny aiza moa ilay izy? Tao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Vakintsika iny ity bokin'ny Apokalypsy toko faha 22 andininy fahasivy ity. Apokalypsy toko faha 22 andininy fahasivy. Vakintsika eo amin'ny anaran'i Yehosua. Apokalypsy 22 9. Dia hoy izy tamiko, Tandremo aza manao an'izao, Fa mpanompo namanao ihany aho sady naman'ny mpaminany rahalahinao sy izay mitandrina ny teny amin'ity boky ity. Andriamanitra ihany ny vaovao. Raha Andriamanitra izany ny Fanahy Masina araka ny tenenin'ireto monotheisme ireto hoe io ihany koa no lasa Andriamanitra iray rehefa avy eo. Nanina izy niditra tao amin'ny lanitra lanitra koa tamin'io sary io? Amin'ny maha inona anazy indray izany? Ary raha Andriamanitra io Fanahy Masina io an, tokony nivavahana teo ny eo. Nefa antsika mahita fa rehefa nivavaka ny tao amin'ny lanitry ny lanitra ao amin'ny Apokalypsy toko fahefatra dia tsy nisy vavaka nalefa tany amin-dry zareo mihitsy na ny kely azany. Sady nefa ny hoe Andriamanitra ny vaovao. No ange vakintsika ny Apokalypsy toko fahefatra dia ao amin'ny andininy faha fahavalo sy ny fahasivy. Nanao ahoana ny vavaka naleha tato, nandeha tato? Nefa ilay Fanahy Masina hita teo, no vakintsika ilay Fanahy Masina hita teo izay. Izay. Apokalypsy quatre cinq, Ary nisy elatra sy feo ary kotrokorana nivoaka avy tamin'ny seza fiandrianana. Io izany ny le hoe ny hery sy ny fahefan'i Dada Yavah moa izany rehefa tena miseho dia tena force e! Zay, rehefa tonga any nareo dia hitanareo daholo izany. Ary nisy jiro fito mirehitra teo anoloan'ny seza fiandrianana dia fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay jiro fito ary eo anoloan'ny seza fiandrianana. Hita mivandravandra be eo. Koa maninona no tsy nivavahana ilay fanahy fetin'Andriamanitra? Maninona tsy nivavahana? Tsy nivavahana izy satria Andriamanitra ihany no ivavahana. Izay ilay lalàna novakintsika teo hoe Andriamanitra no ivavao. Matoa izany an, tsy nivavahana ny fanahy fetin'Andriamanitra, tsy Andriamanitra anie izany io e. Averintsika amin'izay ary ny sary ao anatin'ny tableau hoe dia nanaonao foana mihitsy ange ny olona ny tena izy amin'izao hevitra mitranga rehetrarehetra amin'ity tany ity izao e. Io nge vakintsika amizay le sary e. Averintsika amizay ny sary ny tiako tenenina zany. Ty an, averintsika zany le seza fiandrianan'Andriamanitra. Io an seza fiandrianan'Andriamanitra io an. Satria efa hita tany amin'ny lanitra lanitra amizay ty sary hitantsika ty an. De io an Dada Yavah eo ambony seza fiandrianana io zany. Sarisary an. Izy moa tsy hanao an'izany fa ziady ahy mampianatra dia voatery tsy maintsy manao an'izao aho ho azonareo. Ary teo alohan'ny sezan'ny fiandrianana dia teo ilay fanahy fiton'Andriamanitra tahaka ny jiro. Ireo, ireo ny fanahy fiton'Andriamanitra, F7 izany. F7 fa tsy F16 an. Fa dia afanganareo amin'ny zavatra hafa any. Ity ny Ray ity. Ity ny Ray. Raha ohatra ka Andriamanitra, ny fanahy fiton'Andriamanitra, maninona tsy nivavaka teo ny loholona 24 le novakintsika teo? Tokony nivavaka teo ny loholona 24 sy ny zava-manana efatra fa nefa tsika nety fa tsy tsy nivavahana ry zareo. Mazava zany tsy fa tsy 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 Andriamanitra ivavahana io. Ce n'est pas un Dieu là, zany hoe ce ne sont tsy ao anatin'ny kilasin'Andriamanitra izy zany. Dieu an, ity ve? Eto andeha non. Barrage non, tsy Andriamanitra ny fanahy fetin'Andriamanitra. Fa rehefa nitsangana kosa ny Yahoshuah avy any an, ity indray Yahoshuah ity, niaraka tamin'ilay boky notazominy teo am-pelatanany an, dia nivavaka taminy amin'izay ny tao amin'ny lanitry ny lanitra. Dia nivavahana reo Andriamanitra anankiroa mazava be zao a! Reto no nivavahana, ity Dada Yavah ty no nivavahana, ty zany nivavahana ray un, ary iny lehibe, de ty zany nivavahana koa faharoa, io ataoko flesy maitsomaitso io a! Io ny faharoa de reo no nivavahana, reo un sy deux reo nivavahana, fa ny Fanahy Masina tany ataontsika barazy be mihitsy ny hoe non, tsy ivavahana ny Fanahy Masina araka ny Apocalypse, araka ny Apocalypse quatre vao novakintsika teo, ndao vakintsika amizay le izy an, loloha ty eny e, raisintsika sary ty, mba hitanareo tsara fa tsy ivavahana zany ny ny Fanahy fiton'Andriamanitra. Alefantsika sary mahitsy tsara sy mazava tsara. Apokalypsa quatre eo dia vakintsika ao amin'ny andininy faha nomboka amin'ny andininy fahasivy. Aty hitantsika teo ilay sarin'ny Fanahy Masina izany efa anoloana seza fiandrianana. Dia henoy nge hatrato e. Ao amin'ny andininy fahavalo no miainga ilay fivavahan'ny loholona 24 sy ny zavamanana efatra no mandeha voalohany. Ary ny zavamanana efatra dia samy nanana elatra enina avy, sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny. Ary tsy mitsahatra andro aman'alina izy manao hoe, Masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha. Any amin'ilay Tsitoha izany no andefasan'ilay teny an, ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Zay le fandehanan'le teny an, le ilay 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 tsy to de ahoana le izy? Ao amin'ny andininy fahasivy, Ary raha ny zava-manan'aina manome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, dia izay velona mandrakizay mandrakizay, vetsika indray izany sary, iza no nanomezana an'ilay vavaka hono teo an? Dia mazava be fa ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana hitantsika io mihitsy no mandeha, io ilay numéro un io, io no mahazo an'ilay vavaka io ity. Ty no mahazo anle vavaka io, io, io nasiako maitsomaitso io, io le nahazo anle vavaka io, fa le fanafiton'Andriamanitra io menamena io tsy nandehananle vavaka, tsy Andriamanitra izy ny dikan'izay satria lalàna miteny hoe ny Andriamanitra dia ivavahana, tahaka ny Osa zao nivavahana Andriamanitra izy, fa io fanafito io tsy nivavahana io, ahoana moa izy ni-classer-nareo ho Andriamanitra? Ka lazainareo fa hoe Andriamanitra Ray ihany ny égal Fanahy Masina satria nidina nakaty izy, zay le hoe tratra an'le hoe ao anatin'ny didy folo daholo. Ny fivavahana trinitarisme sy ny monotheisme rehetra rehetra, zareo miteny hoe ny Ray ihany égal ny Fanahy Masina égal ny Zanaka, fivavahana demonia daholo ireo. Mampifotopototra ny eo amin'ny lantilanitra mihitsy ireo olona ireo. Ary manambany an'ilay Avo Indrindra ireo fivavahana ireo. Mpanambany an'ny Avo Indrindra. Zava-boary aloha no classena atao mitovy aminy. Sady manambany ny manevateva manao tsinontsinona an'ilay Avo Indrindra. Fivavahana mpanambany an'ilay tena mpamorona ireo. Za tena miteny anareo olombelona izay mandre ahy, mialà tao. Tena foto-pampianarana avy any amin'ny demonia daholo ilay izy satria tena mampifotopototra an'io Andriamanitra Ray mihitsy. Zava-boary ny fe dia ataonao equivalent aminazy. Tena zavatra tsy izy mihitsy izany. Satria ny sary dia hitantsika ao amin'ny lantilanitra manko io sary io. Io zao le Apocalypse cinq io a. Apocalypse quatre cinq zao ty hitantsika eto ity. Eo soratako mihitsy ity. Apocalypse, Apocalypse quatre io a. Quatre io a dia ny cinq. Io sary hitantsika io. Hoe zao ny sary tao amin'ny Apocalypse quatre cinq zao. Dia ahoana moa nefa ianao raha andeha hivavaka amin'io Fanahy Masina io fotsiny izao, lazainao fa io ny Andriamanitra misolo an'ilay dadany. Nefa ny zareo hita tsara tao amin'ny lantilanitra tao amin'ny bokin'ny inona moa? Tao amin'ny boky farany, ary hita hatramin'ny bokin'ny Apokalypsy. Efa any amin'ny lantilanitra io sary io an, tsindriako tsara, efa any amin'ny lantilanitra no nahitana fa miavaka ny Ray, miavaka ny Zanaka, miavaka ny Fanahy Masina. Ary ny Andriamanitra Ray izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana irery ihany no nahazo ny, izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana irery ihany no nahazo nivavaka tamin'ny voalohany. Ary ilay Zanaka izay mitsangana eo akaikiny ka mitazona an'ilay boky indray no nahazo nivavaka faharoa. Miavaka tsara mihitsy ary misaraka tsara ireo. Fa ilay Fanahy Masina teo anoloan'ny seza fiandrianana kosa tsy niandehana nivavaka mihitsy ny Andriamandiazany. Ndao raha vakintsika indray izay teny izay. Tsy maintsy vakintsika izay teny izay ho voninahitr'i Dada Yavah sy Yosua. Ao amin'ny andininy faha fahafolo amin'izay. Dia nikohaka eo anoloanan'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24. Izay tena mazava be imprécis mihitsy ilay vavaka hoe hiankohoka eo anoloanan'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny loholona 24 ka hivel hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay dia hanipy ny satroboninahitra eo anoloana seza fiandrianana ka hanao hoe Eto izany ilay sary alefantsika eo. Io izy io. Io ilay mipetraka eo ambony seza fotsifotsy io no nandehanan'ilay vavaka. Fa tsy nandeha tamin'ity jiro menamena eo ambany ity. Précis tsara mihitsy ilay vavaka hoe eo amin'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Tany ilay vavaka iny tao amin'ny lanitry ny lanitra nandeha. Fa ilay devoly tety ambony tany miara-miasa amin'ny devoly kosany an, nivavaka tamin'ilay fanahy fanahy masina anaky fanahy fiton'Andriamanitra io. Nalefany teo ny azy ny vavakany. Zareo irery no nanondrana. Fa ny tao amin'ny lanitry ny lanitra nefany an, nanao ny sitrapon'Andriamanitra. Nefa aloha izay tenin'Andriamanitra hoe ho atao anie ny sitraponao. Ety an-tany tahaka ny eo amin'ny lanitry ny lanitra. Ny eo amin'ny lanitry ny lanitra tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina, le olombelona adaladala rehetra nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Tena adala mihitsy e. Ndao vakintsika eo izay tenin'Andriamanitra izay. Mbola vetsika eo le Matio toko fahefatra fa aleo tsika aloha hijery aty amin'ny Matio kely hoe hoe ny sitrapon'Andriamanitra anie dia tokony atao any aiza misy teo? Atao anie sitraponao a ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Aiza misy an'iny rankizy? Ndao nge mba jerevantsika mba jerevo eo nge izay teny izay. Atao anie ny sitraponao a amin'ilay vavaka nampianarin'i Yehosua io e. Hoe Rainay izay any an-danitra, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Aiza izy iny? Nareo koa anie rankizy tsy mba Ndao jerevantsika kely ny vavaka nampianarin'i Yehosua. Hoe mpampianatra hoe andraso jerevantsika ato. Zay no malaky indrindra zay. Zay mahita teneno ihany. Hita. Eh, ao Matio six dix ilay izy jerevantsika hono e. Zay zany le izy zay ao no jerevantsika anazy. Asa aloha. Matio a six dix. Matio toko fahenina. Matio toko fahenina andininy faha folo. Hum. Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Eo izany ny tenin'Andriamanitra dia mazava be mihitsy ny hoe, ho atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ka ny zavatra hita tany an-danitra dia tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Fa ilay olombelona kely ety an-tany ety kosa anie mivavaka amin'ny Fanahy Masina izy. Ilay olona manao monothéisme sy ny trinitarisme. Ilay manao hoe ny Ray ihany égale ny Zanaka égale ny Fanahy Masina. Mba heverinareo moa izany fandikan-dalàna mahatsiravina tena. Izany ange tena hoe tena fanambaniana io Andriamanitra mpamorona io mihitsiny e. Ndao ary vakintsika amin'izay ny Apokalypsa teo. Tena fanambaniana anazy mihitsiny hoe izy mpamorona izao no ampitovianao amin'ilay noforoniny a. Tena. Aleo tsy te teny betsaka fa ho anareo izay mivavaka amin'izany rafitra izany mialà tao fa tsy izy intsony. Rehefa te ho any amin'ny helo satria fivavahana manambany an'Andriamanitra Ka rehefa teo rehefa nanambany an'Andriamanitra aloha dia voatsipiny any amin'ny helo izay ny valiny. Fa ny devoly no mpanambany anazy. Ianareo koa tia manambany anazy. Dia milaza ve nareo fa azo aina dia anao be mokondoha? Non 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 non. Efa miteny nareo aho fa aza miantra amin'ny be mokondoha fa lalàna lalàna foana io. Apokalypsy quatre dix. Dia nikaoka eo anoloana izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ny olona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay aho, dia hanipy ny satroboninahitra eo anoloan'ny seza fiandrianana ka hanao hoe, Dia jereo amin'izay ange ilay vavaka e! Rehefa avy ny hoe ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ity vavaka ity an, tena nihanahana tary izany ilay fanahy fiton'Andriamanitra sy izay atao hoe fanahy masina, nihanahana teo. Satria nareo manko mihevitra hoe hivavahana izy, dia izay mahatonga nampiteny an'izay. Fa izy tsy mihanahana izany ry zareo, fa Tsy classé ho Andriamanitra izy dia tsy ivavahana. Eo fotsiny izy mipetraka eo an, napetrak'i Dada Yava eo anoloana izy, izay no tiany, dia tsy idiranao ny momba ny amin'izay fa tsy Andriamanitra ivavahana io. Zavaboary namboarina io. 11. Todika eo amin'ny apetraka eo ambony seza fiandrianana amin'izay an, tsy misy mihitsy ny Fanahy Masina vavahana hatramin'ny farany. Ianao Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery. Izay. Ianao. Izany hoe nitsindriana tsara mihitsy hoe fa ianao ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana no andefasany an'ity vavaka ity. Ka raha ohatrany ka ho any an-danitra tokoa ianao dia izay koa no ataonao. Tsy misy mivavaka amin'ny Fanahy Masina fa direct mivavaka ao amin'ny Dada Yavah irery ihany. Fa amin'ilay maha fampianaran'ny demonia ny demonia izay nataon'ireto monothéisme sy ny trinitarisme ireto moa dia ny monothéisme moa no resahantsika izao. Dia ny an'azy, ny Andriamanitra Ray ihany no nataony égal Fanahy Masina, égal ilay ilay Zanak'Andriamanitra. Ka raha Andriamanitra izy nampitovianao amin'ireo, ahoana ny vavaka tsy nandeha teto tany aminazy? Fa io nge zareo miara-hita daholo e! Maninona no tsy nandeha tany aminy le vavaka ary? Fa raha Andriamanitra izy dia tokony nivavahana. Ahoana izy tsy nivavahana teto? Ary ity tena efa sary efa any an-danitra any amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy. Eo anatrehan'ny loholona 24, ny zava-manana efatra, ny anjely rehetrarehetra, hatrany amin'ny Jaona ary mba mba nahita an'ilay sary. Protocole be tao amin'ny lanitry ny lanitra ve nanaovana hadalana ohatran'izao hoe raha hivavahana ny Fanahy Masina, ahoana tsy teo izy dia natao? Satria eo anatrehan'ny zava-drehetra mihitsy no miseho ilay tantara. Fa ny zava-marina, tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Noho izany, tena miaraka amin'ny devoly daholo nareo izay nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Miaraka amin'ny demonia nareo no tena izy. Miaraka amin'ny devoly nareo no tena izy. Miaraka amin'ny satana nareo no tena marina. Mba mieritrereta. Satria tena hoe atao ny sitraponao tahaka ny ety ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ny tao an-danitra tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Ahoana nareo vavaka tamin'ny Fanahy Masina? Reto fiangonana rehetra rehetra izay nivavaka tamin'ny Fanahy Masina reto, ahoana ity nataonareo ity? Nametraka ny Fanahy Masina ho même classe amin'Andriamanitra, inona ity nataonareo ity? Hadalana mihoa-papana mihitsy ny nataonareo. Ny zavaboary ety anisan'ny kely indrindra noho ny Yehosua. Yahosua raha namorona an'izany Fanahy Masina izany, ahoana izany nareo no manao an'izao fihetsika izao? Zavatra noforonin'i Dada Yavah sy Yosua ny andeha hivavahanareo fa tena tena mitapy. Mieritrereta ny tena marina. Dia vakeo ny hoe, Ianao no Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa Ianao no nahary ny zavatra rehetra, ary noho ny sitraponao no nanisinary azy. Tena tsisy nidiran'ny Fanahy Masina ambany vavana mihitsy satria tapitra hatreo ny resaka Dada Yavah sy Yosua. Miditra amin'ny resaka Yehosua amin'izay ny aorianan'iny. Zatra efa nisy tao amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy. Efa vita ny famonjena. Efa vita ny, efa niakatra nankany amin'ny lanitry ny lanitra io Zanak'Andriamanitra Yehosua io. Rehefa jerevana amin'izay ny sary tao amin'ny lanitry ny lanitra, ny hoe tao amin'ny andron'ny Tompo, izay, izany hoe fanomezam-boninahitra an'i Yehosua mantsy io vaninandro io. Fanomezam-boninahitra an'i Yehosua, napetraka tamin'ny fomba ofisialy izy fa Andriamanitra ivavahana sy ankofana ary nomena fahefana amin'ny zavaboary rehetra rehetra amin'izay, natao officiel amin'izay ilay izy, Dia izao ny zatra hita tamin'izany fotoana goavana be izany tao amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny tamin'izao vaninandrontsika izao satria efa niakatra any amin'ny lanitry ny lanitra Yehosua dia ny zavatra nisy tao amin'izay no hitantsika tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Tsy nanao an'izany tam tamin'ny tamin'ny Fanahy Masina ny mponina tao amin'ny lanitry ny lanitra rehetra hoe nivavaka tamin'ny Fanahy Masina. Non non non. Fa ty tenenana anareo de tena efa efa tsisy tsony mihitsy ity. Tao amin'ny lanitra lanitra tsy misy fanahy ary ny fanahy fiton'Andriamanitra moa lehibe indrindra amin'ireo fanahy masina an'ireo. Zay nahatonga azy natokana eo alohan'ny seza fiandrianan'i Dada Iavah io. Zavaboary namboarina io. Ary ny fanahy dia natao hirahana. Ahitantsika tamin'ilay hiran'ny bokin'i Jaona toko faha-17 iny hoe irahana ny Fanahy Masina. Jaona toko faha-16 andininy faha-13. Zavatra irahana ve dia ivavahanareo? Jaona toko faha-16 andininy faha-13. Aleo vakintsika amin'ny andininy, manomboka amin'ny andininy fahafito, fahafito fa tsy, tsy, tsy tafiditra ilay izy. Izay. Fa, Jaona 16 sept, fa izao milaza marina aminareo fa mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy miala aho an, dia tsy ho avy aminareo ny Mpananatra, fa raha mandeha kosa aho an, dia hirahako aty aminareo izy. Jereo tsara ange io nirahana io e. Hirahako aty aminareo izy io. Irahako aty aminareo izy. Aleo indray tsika asiantsika tsindrim-peo tsara mihitsiny an! Dia any ihany ny mampa mampalaky an'ity sary ity dia hitanareo tsara amin'izay mijery télé rehetra rehetra satria moa dia efa télé izao no malaza ny fijerevana ity fampianarana ity an! Na ao amin'ny internet io no amin'ny zavatra hafa izany. Dia vakio tsara ity. Jereo tsara ity. Irahako ny Fanahy Masina dia ny mpananatra. Zay. Irahana zany le mpananatra zany. Ka le mpananatra moa tsy inona fa le Fanahy Masina ny dikan'izay. Io le hiaraka amin'ny olona, le hilatsaka amin'ny olona, de ho hita sy ho rezy. Ka raha nirahana izy zany an, rehefa nirahana ny Fanahy Masina dia le mpaniraka lehibe noho izay maniraka, ny mpaniraka lehibe noho izay nirahana. Ka izay no mahatonga ny hoe zatra kely ange izany Fanahy Masina izany amin'ny fanafetin'Andriamanitra e! Tsy ivavahana izany. Porofon'izany ilay tao amin'ny lantilanty hitantsika tsara fa tsisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina teo na ny iray aza. Ka mieritrereta amin'izay izany dikan'izay an, rehefa tsy nivavahana ny Fanahy Masina dia aza manaonao foana manomboka izao. Aza manaonao foana intsony. Fa ny fahendrena manoro hevitra amin'izay izay ady ahy marana anazy an, aleo ange jerevantsika ny sary an. Firy ny Andriamanitra ivavahana araka ny fahamarinana? Io an. Anankiroa ny Andriamanitra ivavahana, araka ny fampianaran'i Yehosua, ilay fampianarana tsisy kilema sady salama, azahoana fiainana mandrakizay, mahatonga anao tsy manota intsony, mahatonga an'Andriamanitra hiaraka aminao an, dia hamafisiko aminao, faharoa ny Andriamanitra ivavahana, ary hita tao amin'ny lantilanty izany sary izany. Roa no hita tao ny ivavahana, fa tsy ivavahana ny Fanahy Masina. Ary ireo Andriamanitra anankiroa dia ny iray lehibe, ny iray kely, ny Ray dia lehibe ary ilay Zanaka kosa ny kely satria ilay Ray dia naniraka ny Zanany, noho izany kely ilay Zanany ny dikan'izay. Kely ilay Zanany satria nirahana. Izay lehibe dia izay maniraka. Izay ny lehibe izay. Ary efa novakintsika moa izy tao amin'ny soratra masina teo iny, averintsika vakiana mihitsy ilay hoe izay maniraka no lehibe noho izay naniraka anazy. Araka ny voalaza ao amin'ny Jaona 13 16, jerevantsika kely. Jaona 13 16. Jaona 13 16, vakintsika tsara. Ny mpaniraka dia lehibe noho ilay nirahana. Kanefa ilay Yahosoa dia niteny foana hoe za nirahana. Noho izany, ny lehibeny izany dia ny Dada Yavah. Jaona 13 16. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ny andevo tsy lehibe noho ny tompony, na ny iraka noho ny maniraka azy. Ny lehibe izany dia ny tompon'ny andevo. Ary ny lehibe zany an, dia ny maniraka fa tsy ny iraka, fa tsy ny irahana. Mazava be zany. Ka matoa ny Fanahy Masina nirahana dia hatrany amin'izay, hatrany amin'ny fanafetin'Andriamanitra, tsy lehibe zany io. Ary raha matoa hoe tsy nivavahana, tsy Andriamanitra zany io, fa ny lehibe zany izay naniraka dia Dada Yavah sy Yahoshuah. Reo ny Andriamanitra ivavahana, roa misaraka tsara, tao amin'ny lanitry ny lanitra, io iarahantsika mahita io ny sary e! Zany vakio tsara ny Apokalypsa 4 5 fa io ny hitanareo ao io. Dia mirary soa anareo ny ambassadeur ny Osoa ho tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra amin'izay hiaraka amin'ny ambassadeur ny Osoa Ziadia. Ho any amin'ny lanitry ny lanitra tsika fa ny ny olona tsy manota irery ihany mahazo miditra ao amin'ny lanitry ny lanitra. Ary izao le fampianarana tsy misy kilema mahatonga anareo tsy manota intsony ary ho entiko any amin'ny lanitry ny lanitra nareo izay niriko. Ho any tsika rehetra rehetra, andao ho any tsika. Azo antoka lalana mankany. Izay no mahatonga ny hoe efa misy olona aty Madagascar, 2000 ny isany, efa tsy mahay manota intsony, efa niala tamin'ny fahotana, efa tsy mahay manao ratsy intsony, mba anjaranareo hafa firenena koa miditra an-tsehatra ho isan'izay tsy manota intsony manaraha an'i Yehosua izay torian'i Ziadia. Satria Ziadia no nampianatra anareo an'izao fampianarana izao Dia izay ilay lalàna hoe izay nampianatra manao batisa, rehefa resy lahatra an'izany fampianarana izany ianao, handositra ny hatezeran'Andriamanitra satria ho potehina izay tsy mety mino an'io fampianarana io, hodoran'i Yehosua amin'izay satria mpanota, ka rehefa tsy tianao ny hodoran'Andriamanitra, manaraha an'i Ziadia, satria izaho no nirahan'i Yehosua hitondra anareo any amin'i Yehosua, hitondra anareo any, azo antoka lalana mankany, 100%, satria hozy ny tenin'Andriamanitra hoe aza manota intsony. Ka ity rafitra ity zao dia efa mpanota ny manao an'izany monotheisme zany. Tsy ho any zany ireo ny dikan'izay. Ny trinitarisme, ny trinité zany, mpanota koa ireo, tsy ho any ireo zany. Ze rehetra mpiaraka amin'io Andriamanitra trinité sy monotheisme io zany, ho any amin'ny helo daholo. Mandosira ianao ny dikan'izay. Manoro hevitra anao mandosira, fa zao ny atao hoe mpanota, mpandika lalàna, mpanambany an'io Andriamanitra Ray io. Ilay Andriamanitra Ray Tompon'ny hazavana lehibe no ambaniana amin'izao sary hoe ny Ray any égale ny Zanaka égale ny Fanahy Masina. Fanambaniana tsisy ohatr'izany. Aza atao an'izany intsony ny fahamarinana tokony harahanao fa manarano ny teny Ziadia manomboka izao avy eto a batisa rehefa resy lahatra diniho tsara ny fampianarana rehetra ao anatin'ny youtube ao feno fampianarana mihitsy ao ao amin'ny Yahoshua TV aleo soratako eto mihitsy ilay izy sao dia tsy hainareo. Aleo soratako eto mihitsy ilay izy an, apetrako eto ilay adiresy izany an, hitanareo tsara any. Ataontsika stylo, oh hay mahafinaritra be ity an. Jerevanareo amin'ny anatin'ny youtube ity site ity hoe, ity canal ity hoe Yahoshua. TV zao. Io jerevanareo a. Dia ny WhatsApp zany a, io WhatsApp io kosa ny a, ho an'izay resy lahatra rehetra dia manoratra aty aminay aty a, satria direct mankaty aminay io, plus 261, ho an'izay resy lahatra any ampitan-dranomasina indrindra indrindra, 32 a, 32 86 et 663 98. Io zany a no andefasinareo WhatsApp a, soratako mihitsy ny hoe WhatsApp, eo ataontsika soratra mangamanga mihitsy ny WhatsApp io, WhatsApp, WhatsApp, voilà. Manoratra amin'io nareo na mitady an'io adiresy io nareo a. Ty zany a YouTube ty Yahosoa TV ty a, YouTube ty. Tsy andeha mi-cliquer YouTube fotsiny nareo dia tsy andeha tadiavo ty hoe ao amin'ny YouTube ty a. Dia mifandray direct amin'ny Ziady ahy nareo ty, za no mampianatra anareo ty a, mifandray amiko direct nareo amin'io. Dia hitanareo daholo ny fampianarana izay tsy azonareo amin'izay a. Mbola hisy fotoana tsika hanao émission direct dia afaka mametraka fanontaniana amiko daholo nareo any ampitan-dranomasina any. Fa fotsiny ataovy amin'ny teny anglisy na teny frantsay dia teny sinoa izay hainy aloha mbola valable eto amintsika eto a. Dia ny teny malagasy moa izany ho an'ny malagasy rehetra rehetra. Afaka mifandray amiko daholo daholo nareo. Moa nareo efa resy lahatra any amin'ny fampianarana dia miantso avy hatrany amin'io téléphone io hoe mba hanosoratra anarana amin'ny batisa hoe za dia ahoana no tokony ataoko a, fa zaho any amin'ny lanitry ny lanitra hiaraka aminao a, dia miaraka amiko izany ianao, efa mi-garantie anao 100% mankany ianao. Tsy misy problème mihitsy ny olana zany hoe inona ny souci, non tsy souci, sans souci, mankany amin'ny lanitry ny lanitra no fantatranao miaraka amiko, satria za avy any. Matoa ianao afaka amin'ny fahotana, raha mitory an'izao fampianarana manala fahotana zao za, dia tsy olombelona mitovy aminareo no mampianatra anareo an'ity. Fa ze nirahana, mbola teo aloha ny azoko tenenina aminareo, ze nirahana no tonga eto aminareo eto aho, matoa mamoaka zao fampianarana mbola tsy hainareo, mbola tsy hitanareo, mbola tsy fantatrinareo, de areo io fampianarana io, ka rehefa resy lahatra nareo any amin'ny lanitry ny lanitra, de atsovy za. Io ny io ny ahitanareo anah, ary ao ny fampianarana ato ny Yehosoa TV io an, io zany an no télévision internationale iarahanareo amiko an, hijerevanareo ny teny mamonjy anareo, izay teny tsy azo angalarina, tsy azo angalarana tahaka, fa rehefa resy lahatra dia manatona ny ziady ahy, atao batisa, zay ianao vao tena tsy mahay manota intsony, fa raha vao tsy zay ianao manota foana ianao. Eto ihany no afaka ianao. Rehefa manatona an'ilay nampianatra ianao vao afaka. Aty ilay nampianatra ny manao batisa vao raisinao daholo ny hatsarana dia afaka ianao aorianan'izay. Tena tsy mahay manota intsony. Tsy misy devoly afaka manafika anao izany. Tsy azon'ny devoly tafihina izany intsony ianao. Ianao indray no lasa manafika devoly manomboka eto. Izany natao hoe Andriamanitra mahery, tompon'ny fahefana amin'ny lanitry ny lanitra sy ny tany ety ambany, Yahweh no anarany ary Yahoshua ilay zanany. Manatona, aza matahotra intsony fa tena famonjena ity. Ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka sy Jakoba io no miteny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Noho izany, raha ohatra ianao ka te hiaraka aminy, tsy maintsy mipetraka amin'ilay toerana hoe tsy manota intsony. Tsy misy fivavahana eo ambo eto ambony tany mahavita manafaka olona tsy manota intsony. Noho izany, manatona ny Ziadia. Fa i Ziadia dia nirahan'i Yehosoa ary nirahan'i Dada Yavah hitory an'i Yehosoa Ka rehefa manaraka ahy ianao dia manao batisa ato amin'i Yehosoa, dia ho lasa mpiara-dia amin'i Yehosoa, dia ho tovako any amin'i Yehosoa amin'izay ianao. Tsy hanota intsony ianao an, ho afaka amin'ny fahotana ianao an, tena sambatra be ianao. Izay izany ny teniko an, ary antsika amaraparanana fotoana dia manara-maso foana moa izany ny hatsarantsika ny dia izay an, ka samia mieritreritra tsara, mandinika tsara ny amin'izay sary nomeko teo izay an, averiko tsara ilay adiresy sao dia adinonareo an. Aleo aloha ty averina tsara ty a! Raiso tsara, aleo soratana sao dia misy olona tsy mahay mamaky indray fa aleo tena atao tsara mihitsy ity a! Ty le numéro ty misy plus a! Nareo dia tsisy plus fa misy plus vao mety. Ataoko ngeza be dia afaka mijery daholo na dadabe a na bebe. Misy plus 261 32 86 8 663 98 Averiko tsara plus 261 32 86 663 98 Izay no namaranantsika ny fotoana dia mirary soa antsika samy tena soa ary ao tsara ny fampianarana. Ny fampianarana anankiroa sisa angamba no ho jerevantsika farany. Dia misy amin'izay ny fandinihanareo lalina, resy lahatra manatona an'i Ziadia, mandefasa message ao amin'ny WhatsApp, mba ezao miteny anglisy tsy miteny français raha azo atao, fa raha ohatra ianao tsy maintsy miteny amin'ny teny hafa amin'ny appel dia alefaso fa tsy maninona fa hitantsika foana ny atao fa raha mbola azo atao dia ataovy amin'ny teny hafa ihany, amin'ny teny anglisy frantsay, izay ny azo tenenina, dia mirary antsika samy miteny soa ary hivavaka tsika. Misaotra betsaka Dada Mahalaiava an. Tena famonjena ny ataonao. Tena efa mihazakazaka ny famonjena satria tonga ny farany. Kely sisa ny fotoana. Kely sisa dia ho tanteraka ny zava-drehetra. Avoty ny olona Dada Yavah. Reny efa nanaraka ny teninao rehetra rehetra ireny, indrindra fa ny any ampitan-dranomasina, izay efa nihaino ny fampianarana sy nanaraka ny teny, aza atao misy votsotra intsony ireny Dada Yavah Joshua. Mangataka mihitsy ny Ziadia ny Fanahy Masinao tena hiasa mafy mihitsy, hiasa mahery ho amin'ny fisintomana ny sain'izy ireny hitodika amin'ny fampianarana mba hitodiany ho any aminao Yehosua. Fa io sisa no hany tokana ahafahana mifandray aminao. Yahoshuah ô, Ianao no tompon'ity teny ity, Ianao no tompon'ity fampianarana ity, izaho ny rahanao. Ary tena mampianatra ary miezaka mafy manao ny aiko tsy ho zavatra aho mba hamonjena ny olona ho valin'ny rànao masina izay nalatsakao teo amin'ny hazofijaliana. Aza atao misy very ny olona izay mandre Yahoshuah. Tena aoka ny Fanahinao Masina tena hanery ny sainy ary hanery ny fony mba hamonjy ilay fanahy ao anatiny ao mba hovonjena ho any aminao amin'ny alalany ny henoany ny fampianarana ary izany no mbola angatahako aminao. Aoka ny Fanahy Masinao ny hampianatra azy ny teny izay nampianarina rehetra rehetra. Ny Fanahy Masinao hanoro sy hanokatra ny sainy. Dia izay rehetra voalahatra ho amin'izany na iza na iza, dia izay avy any amin'ny lanity ny lanitra rehetra rehetra. Dada Yavah sy Yoshoa ô, aoka tena hiasa izay rehetra avy any aminao ho amin'ny famonjena ny olona. Aza avela misy ho very izay rehetra efa nahita. Aza avela misy ho very izay efa nandre. Aza avela misy ho very izay rehefa nijery nahafantatra ny teny marina anao. Ataovy ho saintsain'ny andro aman'alina. Izany mahatonga anah mangataka ny Fanahy Masina. Mba ho ataonao be dia be ny Fanahy Masina andeha makety. Handresy lahatra ny olona izay efa voalahatra ho any aminao. Sy izay rehetra efa nofidinao ihany koa. Sy izay rehetra efa nantsoinao hitodika ho any aminao. Ary tsy ady ahy mangataka mihitsy anie. Mba ho maro ihany anie na dia vitsy ary izy ireo. Satria tena vitsy mihitsy le ho any aminao manoloana an'le huit milliards. Huit milliards ny isan'ny olona eto ambony tany fa tena vitsy le ho any aminao. Kanefa mangataka amin'ireo vitsy ireo, mba ataovy maro ny hafa firenena. Mba ataovy maro ny asa ny hafa firenena Yehosoa. Ataovy maro ny hafa firenena. Voninahitra anao Dada Malaiava ary voninahitra anao Yehosoa. Amin'ny anaranao Yehosoa anaovana izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy miteny eo soa a! Ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka indray a! Dia mahereza foana manaraka ny fampianarana. Aza adino mihitsy ny ny mijery an'io fampianarana io a! Manaraka an'io foana, efa ao anatin'ny youtube ao ny fampianaranareo ny ampitan-dranomasina. Jerevo ao anatin'ny vidéo a! Ao anatin'ny Yahoshua TV a! Tena jerevo ao! Ary misy teny frantsay, teny anglisy ao an! Ary efa misy toromarika omena ny hafa firenena koa hoe mba araho le site an! Misy site arahanareo kosa ny ao an! Ao amin'ny hafa firenena, misy site arahanareo an! Aleo angamba ameko kely ny anaran'le site aloha, ho soratako eto koa, dia amin'izay zany hitanareo tsara hoe Ziadian mihitsy nanoratra an'le izy ka ho jerevako amin'izay ity. Ity ny anaran'le site an! Ndana taper fotsiny RTV Yehosoa, R, R io an! T an! TV a! Ka ny site moa tsy majuscule fa minuscule ohatran'izao. Yahoshuah a! Dia point com. Io ny site anakaiky hijerevanareo a! Rtv yahoshuah point com. Dia tonga any amin'ny site nareo dia afaka mijery zavatra be dia be tsara mihitsy ny ao a! Na amin'ny teny maro samihafa ary henonareo ao daholo. Dia misy site anakay koa ny ao a! R RTV Zay moa izy ein H F F io ny anankiray RTVSFF. Site daholo io an! Dia ny farany an, Yahoshua RTV. Asio point com daholo zany ny farany fa tsy maninona mety daholo. Fa raha ao anatin'ny itony android itony zao vao miteny hoe Yahoshua fotsiny dia efa tonga eo nareo. Tapenareo fotsiny Yahoshua. Dia tany dia io no hitanareo voalohany eo. Ireo site ireo no hitanareo voalohany an. Dia hatrany dia afaka misafidy amin'ireo nareo an. Any amin'ny Google zany no itapenareo an'io. Mitape an'io Yahoshua nareo any amin'ny Google dia Google dia miseho ny RTV Yahoshua, RTV HFF dia ny Yahoshua tsy ampy Yahoshua ty. Ndao aloha vaky pitsika kely ty an. Tsitsika kely ato an. Yahoo U E. Io zany ato an, U an, A dia H, Yahoshua RTV. Zao. Yahoshua RTV zany an, no hitanareo dia afaka miditra ao nareo dia mijery fa mahita karazana langue anaky telo nareo efa mandeha ao an, dia afaka mijery misafidy ary misy fampianarana ao. Dia misy direct ihany koa nareo azo jerevanareo an, afaka mijery an'izay video direct nareo an, izay avy aty aminay an, mitondra an'izao fampianarana izao izany. Fa dia mirary soa nareo ary an, hanaraka an'izay hatrany farany an, dia tahinao soa daholo an, ho amanaraka indray an, veloma.